Androany 30 janoary 2017, faly miarahaba anareo indray amin'izao takariva izao. Efa nilentika ny masoandro amin'izao ora hitanenantsika izao. Hitantsika tsara angambany, mizara roa soamantsara ny toetr'andro hitantsika amin'ny lafiny aty amin'ny ilany atsimo izay ankavia raha angamba raha mijery azy eto aminareo eto dia mazava ny andro. Ato amin'ity lafiny ato kosa dia maizina ny andro ary misy orana aza raha tsikaritrareo amin'izao fotoana izao. Tahaka izay izany ny toetr'andro eto. Mahafinaritra moa izany dia efa avy avy foana ny orana tao ao raha nila izany tsika teo aloha teo ary faly ny olona amin'izay fotoana izay. Ka dia izay ny vaovao kely mba nomena anareo androany dia mirary soa anareo indray. Misaotra tompoko.